Mety ho toetry ny andro eny an-dranomasina ny alarobia 27 aogositra 2025 amin'ny 6 ora maraina hatramin'ny alakamisy 28 aogositra 2025 amin'ny 6 ora maraina. Mila malina hatrany ny eny an-dranomasina na tsy misy azy ny filazana fampitandremana. Ho an'ny morontsiraka atsinanana, tanjona bobaomba hatrany amin'ny tanjona angotsy, hanorana malefaka ny maraina. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 30 hatramin'ny 40 kilometatra isan'ora. Hahatratra 45 kilometatra isan'ora manakaiky ny tendrony avaratra. Anonjabe na hery ny ranomasina. Haavon'ny onjy 2 hatramin'ny 2,5 metatra. Hahatratra 3 metatra indraindray noho ny alon-drano avy atsimo atsinanana. Tanjona Angotsy hatrany Mahanoro. Hanorana malefaka miatoatona any avaratr'i Sainte Marie. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Anonjabe ny ranomasina. Haavon'ny onja hanodidina ny 1,5 metatra. Mahanoratra ny Taolagnaro. Andrahona mitsitokotokona hibaliaka ny masoandro. Hiovaova fitsokan'ny rivotra ka ho 10 kilometatra isan'ora. Anonjabe ny ranomasina, ahery indraindray, manakaiky ny Taolagnaro. Haavon'ny onja, andinany 1,5 metatra, hahatratra 2,5 metatra manakaiky an'i Taolagnaro. Taolagnaro hatrany amin'ny tanjona Vohimena, hisy tandrifin-drahona miserana manakaiky an'i Taolagnaro. Ho avy atsimo ny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Ahitra ny ranomasina, haavon'ny onjy 2,5 hatramin'ny 3 metatra, hisy alon-drano avy atsimo andrefana. Ho an'ny morontsiraka andrefan'ny tanjo Vohimena hatrany amin'ny tanjona Angaboa, hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 30 hatramin'ny 40 kilometatra isan'ora. Anonjabe na airy ny ranomasina. Haavon'ny onja, 2 hatramin'ny 3 metatra noho ny alin-drano avy atsimo andrefana. Tanjona Ankaboa hatrany amin'ny tanjona Vilanandro, hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsimo na atsimo andrefana ny rivotra ka ho 10 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Anonjabe ny ranomasina. Hahery indraindray ny manakaiky an'i Morombe. Haavon'ny onja, adinina ny 1,5 metatra, hahatratra 2,5 metatra manakaiky ny tanjona Ankaboa. Tanjona vilanandro hatrany Analalava, hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsinanana na atsimo atsinanana ny rivotra ny maraina ka ho 30 hatramin'ny 40 kilometatra isan'ora. Ho avy avaratra andrefana kosa ny atoandro ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Ho dona adin'ny mpanonja ranomasina, haavon'ny onja andinina ny 4,5 metatra. Analalava hatrany amin'ny tanjona Bobaomby, andrahona mitsitokotokona hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ary manakaiky ny tendrony avaratra ka ho 30 hatramin'ny 45 kilometatra isan'ora. Hiovaova any an-kafa ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Ho toy ny ranomasina, haavon'ny onja ho latsaky ny 4,5 metatra.